atongavanao aloha eto amin'ity toerana ity. Tonga dia hivavaka isika ametraka izao fotoana izao eo anatrehan'Andriamanitra. Aoka tena ho faly ianao ny amin'izao fotoana izao, fa fotoana natao hanompoana hitadiavana an'Andriamanitra izao fotoana izao. Adinoy daholo ny zavatra rehetra izay mety tany an-dalana tany, tany an-tokantrano tany, ny zavatra rehetra nandritra ny fotoana natongavanao teto. Adinoy avokoa izany fa tonga eto ianao androany dia hitady an Jesosy tsika. Andreo alohanao dia tonga dia hivavaka avy hatrany tsika. Jesosy io, misaotranao izay androany. Misaotranao izay amin'ity fotoana ity, izay ahafahanay mitady ny tavanao eto amin'ity toerana ity. Misaotra Jesosy satria fantatray fa tsy tonga eto izay noho ny aminay, noho ny amin'ny fahalalànay, na noho ny fahendrenay, fa tonga eto izay noho ny fitiavanao sy ny famindramponao. Tonga eto izay androany hitady anao satria fantatray ny alehibe ny famindramponao Tompo Andriamanitray. Tsy misy mahay manantona anao ianao Jesosy raha tsy fanotao amin'ny ray izy. Tonga eto izay androany hitady anao. Ho anao androany hivavaka ny atongavanao eto. Tena sikafo ny vavanao, sikafo mihitsy ny vavanao androany, satria tonga eto sika dia izao hoe tsarovy raha lasy anabavy, tokana ihany ny mpiainy vavaka dia Jesosy Kristy Andriamanitra ray. Izany ihany natao hoe mpiainy vavaka, fa tonga eto tsika rehetra dia natao hivavaka. Apetrao am-penatanan'Andriamanitra mihitsy, tena angatao anaten'Andriamanitra androany hoe diovy ny foko hoe, diovy ny foko Andriamanitra hoe mba tena ho fo voadio no hoe tsika hitady an'Andriamanitra eto, fa ho ten'Andriamanitra hoe izay madio am-po ihany no hitan'Andriamanitra androany. Mety misy nanome fanasana anao dia noho izay ny antony hatongavanao eto, fa raha izany ny antony hatongavanao eto dia matiantoka ianao. Fa androany raha tonga eto ianao tena hitady an' Jesosy, ahita azy ianao satria ho teny hoe fanakatsahinareo amin'ny fonareo rehetra dia ho hitanareo. Sambatra ianao tonga eto androany, fa ianao no ataoko lohany amin'ny zavatra rehetra. Amin'izao fotoansika ankehitriny dia ataontsika ny hira hoe tompoaka sy findren'ny fonay. Tompoaka sy findray ny fonay, ansay aminay ny fanay masinao toy ny tany Pentekosta, tompo omidino
am'rano fony tokony am'rano fonay ankehitriny tsy velon-drano misery ao am'rano sotranao zay Jesosy eo sotranao aversika le hira hoe fanay masina avy eto fanay masina afaka hitondranao lavitra rehefa maniry anazy fatratra ianao etoa maniranao noia tatsika lera hoe etoa maniranao It's
Lontana la discussione, non pensavo, sono tutto reso.
izany zavatra rehetra izany aokontsika anolotra ny tenantsika feno an'Andriamanitra androany. Atolory an'ny tompo fonao, avoazo ny fanoloran-tenanao androany. Angatao ny rahan'i Jesosy hanadio ny fonao, angatao ny afofana masina amenanao, dia hitanao fa hikasika anao ary aminanao tokoa ny tompo androany. Tsy taky ny nidiranao eto ny voanao androany, raha tena mitompo tokoa ny tediavinao. Halleluia. Mbola mangataka anao izay Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Mizoreto anatrehanao izahay, manao ny fanoloran-tenanao Andriamanitra kasi izay tsirairay avy amin'ity fotoana ity. Ity izay lesio mbola vonona Andriamanitra anaraka anao, mbola vonona ankatoanao, mbola vonona anao ny sitraponao. Andriamanitra mangalaka aminao androany. Mangio ny olona tsirairay avy, mangio ireo olona tonga eto amin'ity fotoana ity satria tsy tamin'ny fahalalana, na tamin'ny fahaizana, na tamin'ny hery ny tompo nahatonga avy amin'ny tao eto, nahatonga avy amin'ny teto. Fanao ny fitiavanao manokana an'izy ireo tsirairay avy. Raha manolotra anao izy ireo androany tompo misy matoky ako, fa hikasika an'izy ireo tsirairay avy ianao, amenao an'izy ireo tsirairay avy ianao amin'ity androany ity, ary ndranao manadio ny fony tsirairay avy, ny sainy tsirairay avy, eny anaty lalinay tsirairay avy Andriamanitra, dia mangataka ny fanadiovanao amin'ny rahanao, mangataka ny afinao koa izay andorika tsy nambolen'ny tananao rehetrarehetra ao anatinay ao. Andriamanitra mankasitraka anao izahay, tompo diovy ny fonay androany. Tompo diovy ny fonay. Oh, halleluia, halleluia. Hallelujah, hallelujah.
Halleluja. Farainao tompony mitazona anay dia tsy ho reraka izahay ary tsy ho sasatra izahay fa andeha ankely izahay. Oh, halleluja, Yang ku kan di desa
Fanay masonao misotranao faheto ianao androany. Tsapako ny fanatrehanao eto, tsapako ny ositra eto. Tsapako ny ositra eto ambon'ity estrady androany. Ary ny tsirairay avy eto amin'ity estrady tiako dia mahatsapa an'izany. Misotranao fanay masonao fa eto ianao androany. Ary tena fenonao fanatrehanao ty toeran'ity androany. Makasitraka anao fanay masonao fa eto ianao.
Alaskana bavaka nakatia amin'ity toerana ity androany dia nibitsika tao anatin'ny foko ny tompo hoe misy olona eto androany faminaniana ho an'ity toerana ity misy olona eto androany marary ny fonao marary foina manangananao mangataka anao ananganantananao ianao marary ny fonao ianareo ny fanombohan'ny fahagagana androany sotranao a Jesosy antsirairay avy misy amin'ny olona ety ambony estrady aty koa marary ny fonao atsangano ny tananao tsangano ambony tananao sotranao ny fanahy masonao ireo tsirairay avy ireo zay napetraka atao anatin'ny foko hivavaka ho an'ireo mivavaka fanahy masina ankehitriny aoka ny voninahitra ho hita ny voninahitra Jesosy Kristy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta manonona fanasitranana ny fo rehetra ankehitriny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta mandroaka ny loharanona retina rehetra amin'izao sekondra zao dia zao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta fanahy masonao misotranao anao ny afinao misy amintsika ankehitriny mahatsapa mamay be anao fonao ankehitriny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny fanasitranana anao raha isy ny fanasitranana anao misotranao fanahy masonao makasitraka anao fanahy masonao feto amin'ity toerana ity ianao androany voninahitra Jesosy Kristy irery any misy fanafana ao amin'ny fo koa ankehitriny ny fianakavianareo rehetra dia narary fo daholo atsangano ambony tananao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta tapahako zany fanahy zany eo amin'ny fiainanao tapahako zany lalana mitohy zany eo amin'ny fiainanao amin'ny anaran'i Jesosy tsy mahazo midiny eo amin'ny fiainanao tsony ny anaran'i Jesosy mangataka ny mpiara-miasa tompoko azafady indrindra ka afaka makany amin'ny fony any amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta tsy mahazo mitohy intsony eo amin'ny fiainan'ireo olon'ireo miaratra any amin'ny fotsy ny anaran'i Jesosy sotranao fanahy masonao fa eto ianao androany ho anao androany nangataka anao any lohariny ao anatin'ny fonao androany teneny hoe Jesosy io ny foko dia diovika eo anatrehanao satria izay madio ampoy any mahita anao teneny androany ny foko dia sokafako tanteraka Jesosy adio anatrehanao mamena amin'ny foko rehetra ary mandio ny foko rehetra amin'izay rehetra nanao zavatra teo amin'ny fiainako halleluia Hallelujah.